Betsaka amintsika no tsy mahalala ireto mpiraikitra ambony dia mizaka Zom-Pirenena vahiny daholo ny ankabetsahany. Ity fitondrana entiny Andriamatoa Andry Rajoelina ity no nisolosolo taliny kabinetra indrindra hatr'izay nazaontsika fahaleovantena telo amin'ny enimpolo taona. Ny mahagaga dia mizaka Zom-Pirenena vahiny daholo izy ireo. Ndao arahantsika iza daholo mizaka Zom-Pirenena vahiny ireo. Tompona andraikitra ambony mizaka Zom-Pirenena frantsay. Ny voalohany ato dia filoha faratampony, filoha Andry Rajoelina Rajoelina, filoha repoblikan'i Madagasikara izy nefa mizaka Zom-Pirenena frantsay. Izy dia efa nangataka Zom-Pirenena frantsay taorian'ny nisian'ny coup d'état tamin'ny 2009 ary nivaly zany tamin'ny 2020 ary mbola nahazo ny latsaka izy tamin'ny 2020. Tsy fantatra hoe tsy fantatra ireo tompona andraikitra ambony indrindra fa zareo ao amin'ny ACCV sy ny tao amin'ny seny filoham-pirenena Andry Rajoelina Rajoelina raha ilatsaka ho fidiana izy tamin'izany dia efa tsy nizaka Zom-Pirenena Malagasy intsony nefa nahazo alalana soamantsara ary tsy nisy fisalasalana ireo izay nanome alalana azy. Ary io resaka io nipotra taty amin'ny taona 2020 ary izay nahatonga resabe nanomboka tamin'ny volana jiona ka hatramintsika miteny ankehitriny izao. Mampalahelo zany ny filoham-pitarika ambony indrindra no mizaka Zom-Pirenena vahiny. Ny faharoa patrickrajoelina, mpanolotsaina Andriamatoa filoha Andry Rajoelina Rajoelina izy ary anisan'ny nahafantarana azy dia voatendry ho ministrina ram-bahiny tamin'izany fotoana ary izy io dia tsy mahafehy teny malagasy. Araka hitantsika amin'ny sary io dia mitazona boky lala sinoro ary io sary io dia anisan'ny nampiome olona tatamin'nytambazotra serasera ny fitazoman'ny boky lala sinoro taoriana ny resaka hoe tsy mahiteny malagasy izy. Fahatelo, ROMIVOUS Andrenarisoa. Raha miresaka ROMIVOUS Andrenarisoa dia ny tonga ho an-tsaintsika voalohany dia resaka corruption izay saika ataony tany Londres. Tratram-bodio moa izy ireo isy Philippe lehilahy frantsay izay efa zatra mpanao corruption aty Afrika. Any am-ponja izy ireo amin'izao tsika miteny izao ary miandry fitsarana amin'ny 6 septambra taona 2020. Izy dia voafidy ho taly kabinetran'Andriamatoa filoha tamin'ny taona 2020 ary anisan'ny nisongadina tato amin'ny tambazotra serasera ny anarany. Izy dia manambady vazaha, manambady lehilahy vahiny fa raha voatendry ho taleny kabinetran'ny filoham-pirenena vaovao izy dia nisafidy tsy nampiasa ny anaran'ny vadiny. Fahaefatra, BOMIAVO tsy vahinala rariny rina. Izy dia taleny kabinetran'ny filoham-pirenena teo aloha ary manambady vahiny ihany koa izy nefa safidy tsy nampiasa ny anaran'ny vadiny raha vao voatendry ho mpitarika sy tompona ndraiky mpanjakana ambony izy. Ny fahadimy, Yvette Sila. Izy dia ministry raram-bahiny ankehitriny ary anisan'ny olona akaikin'ny Andriamatoa filoha Andry Rajoelina izy. I Yvette Sila dia mizaka Zom-Pirenena vahiny ary manambady vazaha ihany koa izy mazava ho azy nefa nisafidy tsy nampiasa anaran'ny vadiny izy. Fahaenina, Pelasoa Espérance Arnaud, sekretara jeneralin'ny fiandidiana repoblika teo aloha izy, voatendry ho mpanolotsaina ny masovoan'i Madagasikara ao Frantsa izy amin'izao ankehitriny izao. Fantatrareo ve hoe ity fitondrana Andry Rajoelina ity no nisolo tany kabinetra imbetsaka indrindra hatr'izay nazahoantsika fahaleovantena? Ndao tanisaintsika, iza avy ireo ny tena mahatsikaiky an'ity zavatra ity dia izao: mizaka Zom-Pirenena vahiny daholo izy ireo ary izy ireo dia olona akaiky ny fitondrana daholo. Voalohany, Stéphanie Delmotte. Izy dia voatendry ho taly kabinetran'Andriamatoa filoha ny janoary 2020 ka hatramin'ny septambra 2020. Izany hoe tsy feno heritaona akory dia efa nisorona teo amin'ny toerana izy noho ny antony manokana. Ny zavatra tsara tsy ahivina nefa dia izao, ity Stéphanie Delmotte ity dia
efa niara-niasa sy nanamolavola ny tetikasa EM nefa iny izy no niala teo amin'ny asany. Nianatra sy nefa niasa tany Frantsa izy sy ty Kanada ary raha vao navita fianarana izy dia iny izy voatendry ary amin'izao ankehitriny izao dia efa tsy talian-kabonetra intsony izy. Faharoa, Rova Ranoromaro voatendry ho talian-kabonetra izy tamin'ny septambra 1950 nisoloan'ny Stéphanie Delmotte ka tamin'ny volana avrila 2020 izany hoe naharitra heritaona sy tapany mahery kely dia niala teo amin'ny toerana izy. Ary taorian'izay dia nandimby azy tao i bomiavitsy vahinala rariny rina. Voatendry ho talian-kabonetra izy tamin'ny avrila 2020 tsy aivina nefa efa ministry ny tontolo iainana teo aloha izy ary iny ka voatendry ho talian-kabonetra ny président république izy. Ny fahaefatra dia ny RANJATOELINA Andrianarisoa voatendry ho talian-kabonetra izy tamin'ny taona 2020. Ny tena exacta kokoa dia tamin'ny marsa taona 2020 ary nisorina tamin'ny asany ankiriny tamin'ny 14 Aogositra taona 2020 lasa teo izany voatsela teo noho ny raharaha kolikoly avolenta izay nataony tany Angletera indrindraindrindra fa tao Londres. Raha tsy aivina kely dia ity RANJATOELINA Andrianarisoa ity dia manambady vazaha izy ary manana taratasy vazaha, manana Zom-Pirenena vazaha ihany koa. Ary ny antony nisorana azy teo amin'ny fitondrana moa noho ny resaka kolikoly izay nataony izy ireo, mbola mametra-panontaniana ihany ny ankabetsan'ny Malagasy hoe tena antondiany manokana ve nandehanany tany Londres sa tsia, tena mission-mpanjakana ve nantonina ile an-tany sa tsia, satria voasambotra izy teo ampivoriana nanao négociation saika hitaky vola corruption tamin'ny orinasa Gemfield, iny izy ka nosamboriny mpitondra fanjakana Angletera ary nampidirina mponjoly izy maiky. Aleo ny fitsarana amin'ny 6 septambra no hamaly izany fanontaniana manitikitika ny ankabetsan'ny Malagasy izany. Itopamarana mahalasa saina ihany ny ankabetsan'ny fitondrana entina Andriamatoa Rajoelina dia mizaka Zom-Pirenena vahiny daholo, na dia izy any amin'ny farany tampony, any amin'ny farany ambony dia mizaka Zom-Pirenena vahiny, filoham-pirenena Malagasy nefa manana Zom-Pirenena frantsay. Mahalasa saina izany. Todika amin'ny vahoaka Malagasy, sokafo tsara ny saitsika, sokafo tsara ny masotsika, fa ny zavatra mitranga izao dia tsy zavatra kisendrasendra fa tena fantatry ny fitondram-panjakana ny zavatra ataon'izy ireo ary fantatra izy ireo fa zareo dia mizaka Zom-Pirenena vahiny, nefa ireo dia manana lela mamy mahay mampatory ny ankabetsan'ny Malagasy ho avy ny fotoana fifidianana. Safidio olona izay tena Malagasy, olona izay tena tia tanindraza, tsy ambava fotsiny, jereo ny programa anasa, jereo ny mombamomba ny kandida izay ho fidianao. Raha mahazo olona tena tia tanindrazana isika dia inoana fa androsy isika ary ho lasa firenena lohany fa tsy rambony amin'ity kontinanta Afrika ity. Zay sy izay ny vidéontsika androany, azadino misabone sy manisy chaîne ny vidéontsika amin'ny manaraka indray izy.